20 taona ny délivrance, 20 taona ny fanasitranana, 20 taona ny fanafahana ary 20 taona ny fanovana. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Dia narary aho, dia inona ny aretina nahazo ahy hozy ianareo, aretim-po. Taitra aho dia mizihatra. Faly aho dia mizihatra. Ah, misy zavatra mampalahelo ahy dia mizihatra. Taty aoriana. Inona no mizihatra? Ny eny am-bavafoko. Taty aoriana anefa dia nandeha tao anatin'ny toriteny i Papa Heritiana hoe manasitrana Jesosy. Manafaka Jesosy, hay are hoa Jesosy no misy an'izany fiangonana izany e! Tsy nisy an'izany tany amin'ny faritra nisy anay. Dia. Nareo avy aiza? Anay avy any amin'ny paroasin'ny Fidirana. Mbola tsy nisy fiangonana hatramin'ny fivavahana vao nioloko tany fa dia io ao anaty radio io no narahanay. Dia ianao ve tsy mba nitsabo tena? Tsy nandeha tamin'ny mpimasina zany. Na dia tsy mba nandeha dokotera? Tsy nandeha dokotera zany. Fa dia mizihitra fotsiny ao? Mizihitra teo raha vao misy mahataitra ahy satria efa fantatr'ilay olona hoe ny aretim-po tsy sitran'ny dokotera. 5 taona ianao tratran'izay? 5 taona, tao anatin'ny andro 5 taona. Satria latsaka tao anatin'ny fahantrana lalina anay, tena nahantra kely. Dia ahoana no nahasitrananao? Dia io radio io no henoinay dia hozy ianao ao anaty radio hoe apetraho amin'ny faritra maharary anao ny tananao dia apetrako dia mandoa aho, mandoa aho dia rehefa. Amin'ny radio fotsiny io? Amin'ny radio. Fa tsy hoe mbola nametrahan-tanana Pasitera Tiana? Tsy mbola nametrahan-tanana aloha fa mbola tao anaty radio. Dia rehefa hatreo aho, tapa-kevitra ilay vadiko hoe mitadiava hatramin'ny fivavahana vao noniko Dia nisokatra tao amin'ny paroasin'ny Fidirana ry Pasitera Jaona ny tao. Dia livrena teo aho, dia sitrana. Hoy za, kay Jesosy misy dikany ity anarako hoe Rasoanandrasana. 2 volana angarangidina ahy nandrasana voky, fa kay moramora nendrasan'i Dada voky ahy no nendrasan'i Jesosy ahy. Sitrana aho ry havana, afaka manafaka Jesosy. Tsy naninona intsony ianao taorian'izay? Tsy naninona intsony. Tsy mizihatra intsony? Tsy nizihatra zany intsony andrak'ity. 20 taona ny délivrance, 20 taona ny fanasitranana, 20 taona ny fanafahana ary 20 taona ny fanovana. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nanasitranan'i Jesosy anah zany ah, za taloha tsy niteny ohatr'izany mihitsy. Fa naninona? Ny asa raha nisy nahatadidy le tamin'ny 68 ah, ny aretina kodavareny sy ny kitrotro, zay no nahazo anah 8 taona tamin'izany fotoana izany, de narary aho tratran'io kohadavareny io, de nikohaka de nandeha rà be ny tendako, de rehefa iny nandeha rà be iny ny tendako ah, de tsy nisokatra ohatran'izany intsony ny feoko. Nandritra ny firimpolo taona izany? Nandritry ny 42 taona nitondra an'ilay teny tsy mivoaka. Fa raha miantso an-janaka dia isika manao hoe. Misioka. Fa tsy afaka miteny mafy ohatr'izany. Tsy afaka miteny mafy ohatr'izany. Dia hoy izy ny olona rehefa mandeha misika, miantso alika indray kala alika vavy io. Izany no nataon'ny olona anah. Dia marary ny foko mihaino an'izany feon'olona izany. Dia rehefa taty aoriana. Dia tsy mba nitsabo tena ve? Nitsabo tena elan'elan'enina daholo na dokotera na mpanao fanafody gasy nandanana daholo. Dia rehefa naheno teny naheno an'ity fiangonana vao ny oloko ity aho dia nanatona teto ahako. Dia rehefa nanatona teto aho dia pasitera René iny no ni-delivrena ahy tery amin'ny sisiny tery. Dia aza matahotra ianao ranabavy hozy izy fa tsy maintsy misokatra io feonao io. Dia rehefa nanohy nitohy nivavaka, nitohy nivavaka dia nanao fifadian-kanina foana aho izany, nangetaheta mba sokafan'ilay feoko hoe mba hiantso an-janako amin'ny feoko normal aho. Dia isaorana ny Tompo fa izany henonareo izany izao ny feoko. Horakoraka! Mafimafy ny Aleloia! Firy taona tsara? 42 taona. Ianao firy volana izany ianao nivavahana teo? Aa vita teo amin'ny 2 volana teo ihany aho nivavaka. Nametrahana tany? Ein. Dia nivoaka amin'izay ny feonao? Dia misoaka anie mivoaka. Nefa efa nialana nena dokotera mpimasy rehetra rehetra? Mpimasy rehetra rehetra hatraiza ny mpanao fanafody tsy naleha hatrany amin-dRandriamisara, hatrany amin'izany Randriambodilova, hatrany amin'izany Ramaitsolamba, hatraiza. Tsy hitako izay tsy nitondrany. Dia tsy mety mivoaka mihitsy ny feonao? Tsy mety mivoaka mihitsy ny feoko. Fa raha miresaka dia manao hoe. Manao anareo, fahasalama anareo, zany fotsiny. Ohatran'izany ny feonao? Eeh. Tena asivo horakoraka mafy rangahy. Ataovy aleloia mafy e! Tena anao misaotra Jesosy ah! Mahery ianao Jesosy ah! Hiaraka tsika hanao rodobe ny 19 août ho avy izao amin'ny 9 ora maraina tsy diso. Eto amin'ny Coliseum de Madagascar. Mbola tsy miova Andriamanitra, izany ny ahitanao an'ireny fijoroana vavolombelona be da be ireny, ireny fanafahana, fanasitranana. Fa amin'ity faha 20 taona ny vahaon'oloko ity, 20 taona, vingtième anniversaire ny délivrance ity, dia ho tsapanao eto daholo ny marary rehetra, eto ny olona tsy sitram-panafody, eto ny olona mahantra, eto ny olona bokan'ny trosa, eto ny olona lozam-bady, eto ny olona narian'ny havany, fa manafaka Jesosy ary mamonjy. Ity fotoana ity no hanova tanteraka ny tohian'ny fiainanao iray manontolo. Mbola tsy miova Andriamanitra. Anasana antsika mianakavy izany fotoana lehibe izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tongava! Misy fibrome zany, de le fibrome no mipetraka tao, de za konko a efa 43 taona zay vao niteraka indray aho zany, de niaraka lehibe tamin'ny le fibrome tao le zaza, de feno na vao mipetraka tao zany le zaza de nandeha rà foana aho zany a mandra-pahatonga ny 7 volana, de feno 7 volana izy a de nanao hémorragie be mihitsy aho zany a, nainga afaka zany le zaza, fa noho ny fitahian'Andriamanitra de narovan'Andriamanitra tao an-kiboko tao le zaza de tsy afaka le zaza, de. Niditra tena be felatanana mihitsy aho tamin'izay nanao hémorragie izay tamin'ny faha 7 volany. Dia tena be felatanana aho, be da be izany izay no tao anaty le le salle tao. Za rery navahan'i Jesosy tao a, za rery no tsy tsy afa-jaza, za rery niteraka tsy teraka tonga volana tsy tonga volana izany fa teraka normal tsara feno Toa volana terahana tsara mihitsy aho zay vao teraka. Fa tena ny olona ary gaga be hoe tena mivavaka angamba ianao io an! Fa zay hozy izy an mahita anao sao tena sambatra be mihitsy ianao an! Ianao an tsy mba zay zao hozy teraka tsy tonga volana daholo, lany vola be zay hozy amin'ny mikovezy atao amin'ilay zaza. Fa ianao kosa tena navahan'i Jesosy, tena hita mihitsy ianao fa mivavaka ianao. Dia hozy any an-tsaiko any hoe misaotra anao aho Jesosy fa ny olona ary zany mahita anah. Tehaka mahatsara an'Andriamanitra. Zay dia tao anatin'ny tena fahantrana lalina. Na nisy vola ara miditra tao aminay dia tena banky rovitra foana izay tonga eo moa vadiko marary lava zany. Ary tena tao anatin'izany hoe fisotroana, figohana, tao anatin'ny filibana daholo izany na ny vadiko na izaho. Maty ny vadiko mbola nisotro aho, mbola nigoka aho, nefa ny zanako anaky 10. Ny zanako lahimatoa maty, 3 taona sy tapany no nitezainay dia maty. Dia 10 ny zanako izany. Dia rehefa 10 ny zanakay dia zara raha mahita izany izahay. Na mitady vola ny vadiko nefa ny vadiko a tena mahay miasa be mihitsiny fa zay vola azo eto ray manontolo a dia ohatran'ny tapitra lany daholo. Tamin'izany zay mbola misy an'ilay olona le hoe asiana fiarovana ny zaza fa misy mamosavy misy mamosavy dia mankany amin'ny mpanompo sampy maka an'ireny tantely dia hosorana tantely ny zaza asiana lamba menamena ny akanjo. Nefa nareo tamin'io fotoana io tena nahantra tena nahantra fadiranovana dia mbola misy mampirisika hoe fanompoan-tsampy sy ny rehetra rehetra. Ein. Dia mbola nisy nampirisika dia nandeha tany amin'ilay olona izay ilay maty kelikely ny zanako lahy izany. Dia zanako vavy aho vao 10 taona izy nivavaka teto amin'ny vain'oloko teto. Dia efa nivavaka teto ny zanako a, dia hozy maty anah ô ry mama a, ty hozy izy misy toritenin'i pasitera Hery ty no, pasiteranay hozy izy ery, fa eo mba hijery an'ity toriteny ity mama hozy a, fa ty toriteny ity hozy izy a tena hitan'i mama hozy izy ny toriteny. Dia teo izany a dia naka an'ilay izy, za amin'io mbola miaraka amin'ny labera, dia nisy an'ireny. Dia nisy CD zany. Ianao zany tena le tompon'le labera sy anona mihitsy taloha. Hay tena misy vehivavy mamely an'ireny zavatra ireny a! Ay, dia nalefa ilay toriteny tao anatin'ny tokantranonareo? Ay, dia nalefa ilay toriteny tao anatin'ny tranonay. Za mbola misotro labiera. Za amin'io tsy matory mihitsy a, satria ny vadiko ilay mbola maty dia ohatran'ny hoe tsy, ohatran'ny hoe manary saina aho zany. Dia tsy matory mihitsy aho zany. Dia avy eo amin'izay dia hozy aho, Jesosy a, ahoana ary zany? Hoe ianao a, Jesosy a, dia manany, manangana ny maty hozy izy a, ary izy hozy a, miampana ny tena sy ny ma, sy ny kamboty. Dia hozy izy a, Jesosy a, andeha andeha ho any amin'ny fiangonana io aho. Tonga ny tamin'ny efatra maraina tsy natory mihitsy aho, tonga dia lasa nandro dia nisasa. Dia tonga tamin'ny dimy aho dia tonga teto amin'ny vavahady teto, teo amin'ny varavarana teo dia mbola tsy nivoha ny fiangonana, f'hoe mbola tsy nivoha fa kelikely hozy izy. Dia rehefa nivoha ny fiangonana dia nandeha aho, tary aoriana be tary, mbola tsy mahay mivavaka mihitsy aho izany dia nitomany be aho teo. Rehefa mitomany be teo aho dia mandeha foana mitory teny isan'andro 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 tonga teto foana. Dia niteny amin'izay Pasitera Tovo teto amin'izay andro alatsinainy hoe ianao hozy izy a misy olona mitomany eo hozy izy fa mitsangana ianao teo hozy a fa Jesosy mamafa ny ranomason'olona. Dia avy eo aho nitsangana dia rehefa nitsangana dia za angamba izany Jesosy hoa lasa mipetraka tety aloha tety dia teo amin'izay dia izay teninay aty hozy izy a arahanao raha ohatra ianao ka tsy mahay ka tsy mahay tsy mahay mivavaka ianao. Tena mbola tsy nanininona mihitsy aho. Dia zanako vavy io izany tsy mahalala hoe mivavaka taty aho le nitondra le CD. Dia avy eo amin'izay dia tonga teto aho mivavaka foana. Dia hozy izy ery, ianao ve hozy izy manaiky tena hanompo ny Tompo ianao? Dia eny hoa. Izao ny hafatry ny Tompo aminao hozy izy a, moreny ianao tsara hozy izy a, fa ny Tompo hozy izy a, hanangana anao sy hitaha anao hozy izy a, ary hanampy anao hatramin'ny farany. Inona rahavavy sy ranadahy no tena marina? Marina ny tenin'Andriamanitra a, fa niala tamin'ny labiera aho a, niala tamin'ny zavatra rehetra aho a, niala tsy nisotro tsy nigoka sy nifoka tsy niloka intsony aho. Nanaovan'i Jesosy trano izay aho tamin'ny androtr'iny 2016 iny ihany, nefa eny mbola namaty ny vadiko aho, fa Andriamanitra dia manao zavatra tsy ampoizina tsy takatry ny saina. Tapatapaky ny volana izany aho dia nahavita trano izay. Farana mihitsy ny 2016 tamin'ilay hoe tsisy ranonorana iny fa niantona aho, nanao trano aho, trano aho étage aho, ny trano nataoko aho dia efitra dimy, nipetrahako sy ny zanako izany ilay trano, hatramin'ny nitsofan'ny ray aman-drenin'i Pasitera Heritiana Andriamanana Davidson anahako aho. Tsy ny taranako a! Tena mbola tsy banky rovitra a! Fa tena mbola mitombo ny vola. Zao fitaovam-pianarana lafo be ny fianarana a! Manana entana zahay a! Mihinan-kanina zahay a! Colosium a! Efa milamina a! Manampy eto amin'ny fiangonana a! Ze misy aty amina. Teka teka teka. Sabotsy faha 19 ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 9 ora maraina tsy diso. Rendez-vous antsika jiaby etsy amin'ny Coliseum de Madagascar. Ahitanao ny herin'Andriamanitra, ny fiasan'Andriamanitra, ahitanao izany tanan'Andriamanitra nasitrana sy hanao fahagagana eo no eo. 19 août amin'ny 9 ora maraina, Coliseum de Madagascar, 20 taona ny délivrance. Dia bevoka be mihitsy aho izany. Dia rehefa tany amin'ny dokotera dia tsindronina dia nomena fanafody dia vao mila izy mibotsina fa tsisy fanasitranana za nefa amin'io tsy mahisa tsy mihinan-kanina fa vao misy zavatra Tsy zaza zany le izy fa aretina. Ein, vao misy zavatra milatsaka ao anatin'ny kiboko ao dia marary be tena manaintaina be dia sady tsy mihinan-kanina aho zany amin'io no tsy matory Dia nisy zandriko izany an, sy Zodako efa nivavaka tato, dia nankany aminay izy an, dia nankany nitondrany mpanao délivrance, dia nataon-dry zareo délivrance ahako, dia nisy mpitaiza olona izay izany niteny anah hoe ameko telo andro ianao hozy dia sitrana an. Fa ameko rano ianao dia oriko fa ameko telo andro ianao dia sitrana. Dia hoy za mantsy anazy hoe misaotra betsaka hoa fa za efa mivavaka fa misaotra betsaka. Dia hozy izy hoe mivavaha ary mafy hozy izy dia hivavaka mafy aho hoa. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa sitrana aho. Dia dia efa mivavaka, za zany efa mandeha mivavaka ihany fa ilay izy tsy tonga dia sitrana teo no eo zany ilay izy a, fa mandeha hay mandeha mivavaka foana aho zany. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa sitrana. Miala tanteraka ilay izy. Tena tsara an'Andriamanitra mpitahy Tompo ranabavy a. Mahereza tsy miverina intsony izany. Ze mbola tsy nahita dia afaka tonga, ze mbola tsy natsapa dia afaka ny hahita, hahita ny voninahitr'Andriamanitra. 19 août ho avy izao amin'ny 9 ora maraina eto amin'ny Coliseum de Madagascar. Ahitanao izany herin'Andriamanitra, herin'Andriamanitra hikasika ny fiainanao, fahagagana eo no eo, fanasitranana eo no eo, fitahiana eo no eo, manafaka Jesosy, mamonjy Jesosy, mbola tsy miova ny heriny, ho hitanao ny herin'Andriamanitra.